vonina hanatanteraka ny adidina petraka amin'ny APMF dia ny fiarovana ny ain'ny olona sy ny sambo ary ny tontolo iainana amin'ny fifamoivoizana an-dranomasina. Manamafy izany ny fampitaovana ity vedette Norma haingam-pandeha ity ho an'ny APMF Toliara mba hiatrehana ny loza an-dranomasina. Ity moa zany natao mba hahafahana manavotra ny ain'olona zay tratran'ny loza sanatria tratran'ny loza an-dranomasina iny. Ny fanomezana zay azo niarahana tamin'ny Marins Sans Frontières ary ny fitondram-panjakana ihany koa. Ny fiara-miasa teo amin'ny ministera ny fitaterana sy ny APMF no angadina nanana sy vinahitana ny sambo izay mamaly ny filany Toliara sy manana ny mampiavaka azy. Tombotsoa lehibe ho an'ny faritra Atsimo andrefana no mpahazoana ity sambo ity satria ilaina dia ilaina tokoa na ny famonjena ny ain'olona, fanavotana ny mpatsambo, ny fanavotana le mpiandaka rehetrarehetra zany, fanavotana ny mpaminta amintsika toy ka fa ny resaka solika, famatsiana solika ho an'ity sambo ity zany dia tsy hananana problème. Ireo tantsambo na ny ireo mpandrona ka mitady fanavotana zany dia disponible foana sambo izay isorako manokana ny filoha herira Jonar Mampianina izay angadina nanana sy vina ahitana ny fahazahoana an'izao sambo zao. Ny nampahafantarana teto ny ezaka rehetra natao ho fanatsarana ny seranatsambo ny Toliara toy ny fametrahana caméra de surveillance, fanarenana ny balizy, fanavozana ny fefy hanaraka ny fenitra iraisam-pirenena, ny fametrahana ny poste de contrôle ny APMF sy ny polisy.